ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Fany miarabantsika afaka malalatra trity zoma fa 20 ny volana febroary ity. Ny voalahatra ho mofinainantsika ny zomary afaka malala dia ny jaona toko 2020. Jaona toko 2020 ny andiny fasivy ka hatramin'ny andiny fahaenina ambin'ny folo. Jaona toko 2020 andiny fasivy ka hatramin'ny andiny fahaenina ambin'ny folo. Fakitsika aminaran'i Jesosy. Tahaka ny nitiavany iray ihany no nitiavako anareo. Tomoera amin'ny fitiavako anareo. Raha mitandrina ny didika anareo dia hitoetra amin'ny fitiavako tahaka ny tandremako ny didiny raiko sy ny toerako amin'ny fitiavany. Sa zavatra zany dia efa nolazaiko taminareo mba ao aminareo ny fifaliako ka ho tanteraka ny fifalianareo. Zao ny didiko dia mba hifankatiavanareo tahaka ny tiavako anareo. Tsy misy manana didy lehibe noho izao dia ny manolotra ny ainy amonjy ny sakaizany. Ianareo no sakaizako. Raha manao arak'izay andidiko anareo. Tsy ataoko hoe mpanompo itsony anareo, fa ny mpanompo tsy mahalala izay ataon'ny tompony. Fa efa nataoko hoe sakaiza ianareo satria izay rehetra reko tamin'ny raiko no nambarako taminareo. Tsy anareo no nifidy aho, fa izaho no nifidy anareo. Ka nanendry anareo mba handesy amo ary mba haretan'ny vokatrareo mba homen'ny ray anareo izay rehetra angatahinareo amin'ny anarako na inona na inona. Ray masonao amin'ny masinana ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Fanohana mikasika ny voaloboka sy ny mpamboatra ary ny sampana ity resahan'ny Jesosy amin'ny jaona ity. Izy no manondro ny tenany ho voaloboka ary manondro an'Andriamanitra ray kosa ho mpamboatra ary mampitahantsika amin'ny sampana. Dia amin'ny tapany faharoa izy izay eto am-pelatanantsika ny mofinaina izay voalahatra ny andin'ny fahasivy ka hatramin'ny andin'ny fahaenina ambin'ny folo dia maneho toetra izay ifandraisantsika amin'ny Jesosy sy ifandraisantsika amin'ny mpiarabelona amintsika. Jesosy manafatra hoe tahaka ny tiavany iray ihany no nitiavako anareo. Asa raha tsika saratsaina manao hoe manahoana ny fitiavan'i Jesosy atsika. Fantatsika ny fitiavan'Andriamanitra an' Jesosy. Hitantsika amin'ny tantara rehetra. Raha mamaky baiboly tsika dia fantatsika ny fitiavan'Andriamanitra an' Jesosy. Fitiavan'Andriamanitra ray an' Jesosy. Mamaly vavaka an' Jesosy izy. Mampahery an' Jesosy anatin'ny ady sarotra izy. Miaino ny vavaka ataon'i Jesosy izy. Ary nasehon'Andriamanitra ray teo anatrehan'izao tontolo izao raha zany lazana azy tamin'ilay fiovantana teo tendrombohitra ny voninahitr'Andriamanitra eo amin'i Jesosy. Dia isika zany dia mahita fa nasehon'Andriamanitra tamin'i Jesosy ny fitiavany azy amin'ny mahazanany azy. Tsy hoe satria nidina tetỳ ambonin'ny tany Jesosy dia tavela tany an-danitra ny fitiavan'Andriamanitra an' Jesosy, fa nidina tetỳ ambonin'ny tany Jesosy vao mainka nahariarin'Andriamanitra tamin'izao tontolo izao ny fitiavany an' Jesosy. Marina loatra fa nirahin'Andriamanitra hamonjy izao tontolo izao Jesosy, fa izao naharin'Andriamanitra tamin'ny ny fitiavany. Ary fantatra Jesosy tsara ny fitiavany ray azy. Dia hoy izy manao hoe tahaka an'izany fitiavan'Andriamanitra ahy izany no hitiavako anareo. Tiatsika tahaka ny fitiavan'Andriamanitra an' Jesosy, Jesosy tiatsika. Zany hoe raha mangata-javatra amin'ny anaran'i Jesosy isika dia hiainontsika izy. Maneho ny voninahitr'Andriamanitra eo amintsika i Jesosy tahaka ny nataon'Andriamanitra tamin'i Jesosy teo amin'ny fiovantare. Rehefa koa malala takatritsika ve ny fitiavan'Andriamanitra atsika. Takatritsika ve ny fitiavan'i Jesosy atsika tahaka ny alehibe ny fitiavan'Andriamanitra an' Jesosy. Dia hoy Jesosy mitoera ary amin'izany fitiavako zany. Dikany hoe mitoera dia izao aoka ho fonena anareo, aoka ho onina ao amin'izany fitiavana zany ianareo. Indraindray isika rehefa koa malala tsy monina ao anatin'ny fitiavan'Andriamanitra, fa indraindray misafidy ny fahatezeran'Andriamanitra. Inona moa hoe misafidy ny fahatezeran'Andriamanitra? Tsy mandray an' Jesosy tompo sy mpamonjy, tsy mandray ny famelan-keloka natolotr'i Jesosy, tsy matoky ny fitiavan'i Jesosy,
fa tsika efa tafafindra ny ala tamin'izany fahatezeran'andriamanitra zany ary tonga ao anatin'ny fifalian'andriamanitra ao am' jesoa de tokony mahatoky ny fitiavan'andriamanitra de hoy jesoa aza mikovokovoka makaiza fa mitomoera amin'ny fitiavana zay nitiavana anareo fa zao rehafako malala kristianina mitoetra amin'ny fitiavan'andriamanitra kristianina mahatoky ny fitiavan' jesoa de inona azy zany ny andininy faraika ambiny folo ka hatramindiny faina ambiny folo de manazava lafin-javatra anakoroa rehefa tsapanao zany fitiavan' jesoa zany na raha ohatra ka tsy takatro tsara de zao vakiondray mandeh ny filazantsara de ho hitanao hoe tian' jesoa ve andriamanitra de fantatrao fa tian' jesoa izy ngaby anao mety teny hoe ka nahoana ary navelona fahatao amin'ny azy fijaliana noho ianao ka no antony namelany azy teo fa ny fitiavany de nitoetra ny natsangana tamin'ny maty jesoa nandresy ny fahafatesan'i jesoa niakana tany an-danitra jesoa nasehon'i jesoa nasoan'andriamanitra ny fitiavanan'i jesoa zany de matoky anao fa tahaka izany koa nitiavan'andriamanitra anao tahaka izany koa nitiavan'i jesoa anao de ndreto raha ho jesoa raha mitoetra ny fitiavako anareo ka mahatoky ny fitiavan'andriamanitra ianao mahatoky ny fitiavan'i jesoa ianao de reto zavatra anakiroa reto de izao izao ny didiko io de mba hifankatiavanareo tahaka ny tiavako anareo kristianina mifankaty fianakaviana mifankaty fiangonana mifankaty fandrono ny tenenan' jesoa anio a fandrono ny tenenan' jesoa anio ao amin'ny toko fahatelo ambiny folo andiny faefatra amby telopolo de fa niteny anio jesoa didy vaovao nomeko anareo de mba hifankatiavanareo ena aoka tahaka ny tiavako anareo no mba hifankatiavanareo zany nafatarany rehetra fa mpianatra anareo raha mifankaty rehavako malala ny mahadidy azy mahadidy vaovao azy de izao satria ny didin'ny testamenta taloha ngeny maso solon'ny maso hoe nify solon'ny nify aina solon'ny aina lay ataontsika hoe izay nataonao aniko no nataoko aminao hoe ty ay anao de ty anao a mampisambotra ay anao de mampisambotra anao a mamangy ay anao de mamangy anao a tsy mamangy ay anao de tsy mamangy anao koa manisy ratsy ay anao de manisy ratsy anao koa tezitra tampoka anao de tezitra aminao koa fo jesosy manao hoe tsy zany angeny fiaina kristianina raha izany dia inona nataonareo mihoatra noho ny sasany noho jesoa ny jentilisa koa nge mba mahay makasitraka zay makasitraka azy inona nataonareo mihoatra ny sasany raha zay tianareo ihany no tiavinareo jesoa raha izay mampisambotra anareo ihany nampisamboronareo raha zay mamela eloka anareo ihany no velonareo eloka fa izao tiavo ny fahavalonareo jesoa ravako malala mampianatra atsika mba tsy hanana ny fanahiny jentilisa ka anao kajo manao hoe satria nanao tsara ay anao de tsy maintsy manao tsara anao ary rehefa tsy nanao tsara ho ay anao de aza miandry zavatra tsara amiko mihitsy tsy zany trefako malala nampianaran'i jesoa atsika fa ho jesoa hoe didy vaovao no meko anareo de mba hifankatiavanareo rehavako malala tsy vitatsika ny miaina amin'ny fiainana feny fedanana eto am'ty tany fandalovany ity raha tsy miaina ny fitiavan'andriamanitra isika mety sambatra vetivety angamba satria manana zavatra maro samy hafa fa izao rehavako malala tsy tratranao ny fenitry ny fiadanana omen'andriamanitra anao omeny jesoa anao raha tsy ao anatinao ny vinany ny fifankatiavana tsy hoe vinany avita zavatra tsara ihany rehavako malala vitany ahavitany fanompona an'andriamanitra amin'ny tenanao samyrery fa vinany fifankatiavana ao anaty ve zany ho jesoa manao hoe didy vaovao zany de mba hifankatiavanareo vinatsika ve rehavako malala mety ho vinatsika ny mirapiratra amin'ny asa amin'ny fahaizana amin'ny diplôma mety ho vinatsika atao zany rehetra zany tsy maninona fa ao anatin'ny nofinofom-piainanao ve no hoe vinako am'ty tany fandalovany ity mba hifankaty amin'ny olona ampiarabelona inona moa tompo inona moa ny hevitra zay anananao raha ohatra ka miady amin'ny olona rehetra ianao inona tsisy hevinao jesoa tsisy hevina nge na anananao dôly ary zao rehetra zao kanefa tsy mifankaty amin'ny mpiarabelona aminao ianao tsisy hevina fa ny zava-dehibe de lay fifankatiavana ndradray rehavako malala ataontsika tanjona izy io ndradray ataontsika tanjona ny hoe ataoko tanjona ny fifankatiavana ohatra ny ecumenisme ao anatin'ny fiangonana de ataontsika tanjona hoe inona ny tanjon'ny fiangonana eto Madagasikara ecumenisme miara-monina miara-mivavaka tsy rehavako malala tsy tanjona nge ny fifankatiavana raha tanjona ny fifankatiavana de afaka miteny am' jesoa tsika hoe tena mialatsiny jesoa fa tsy tratra le tanjona mialatsiny aminao jesoa fa fampaniezaka ihany zahay fa tanjona ohatra ny tanjona rehetra iny ka de tsy tratra tsy rehavako malala tsy tanjona ny fifankatiavana tsy tanjona ny ecumenisme tsy tanjona ny tiavanao ny namanao tsy tanjona ny tiavanao ny fahavalonao fa raha tanjona io azo tsy atao
fa tsy tanjony ny afaka malala fa didy tsy maintsy atao io, tsy maintsy mifankaty isika, didy io ary tsy maintsy mifankaty, tsy maintsy miombona, tsy maintsy mifandray isika satria didiny Jesosy io, didin'Andriamanitra io. Ary tsy vitany hoe didy ihany fa fitaovana mihitsy ko azy raha zay no azahoanao azy. Ahoana no avitanao ny fitoriana ny filazantsara eto ambonin'ny tany? Aiza ny avitantsika ny fitoriana ny filazantsara eto ambonin'ny tany raha tsy mifankaty amin'ny namantsika isika, raha tsy misokatra amin'ny namantsika isika, tsy vitantsika rery ny fitoriana ny filazantsara eto ambonin'ny tany. 7 tapitrisake ny olona ny sofina miainao tsika eto ambonin'ny tany. Aiza na avitantsika an'izany? Mety ny 2 kilometatra kely eto manodidina eto raha mety tsy ho vitantsika, 100 metatra manodidina ny trano nenatsika ary mety tsy vitantsika akory. Ny olona mifalila vodindrina amintsika ary tsy vitantsika akory mitory azy ny filazantsara. Mety ny olona ambonindrena amintsika koa azy mety tsy vitantsika akory mitory ny filazantsara. Ndika zany de zao tsy maintsy mila ny hafa isika, tsy maintsy mifankaty isika. Tsisy hevitra fa tsy maintsy mifanatona isika samy mpino, isika samy zanak'Andriamanitra. Raha tsy zany tsy vitantsika ny fitoriana ny filazantsara. Ary nataony Jesosy zany mihitsy io mahagaga. Nataony Jesosy tsy ho vitan'olon-drery mihitsy ny asany ka tsisy teny manao hoe zany tena mahavita azy, zany mahavita an'izao. Nataony Jesosy tsy ho vitan'olon-drery mihitsy, zay natonga azy hoe nizarazaraina ny fanomezam-pahasoavana mba hifamenonao. Raha ohatra ka manilika anafy ianao de raha saratsiana hoe mety raha tahaka ny olona de zao mety tanana anila fotsiny eny aminao sisa, na tongotra anila fotsiny, na tsisy sofina na tsisy maso, raha avo manilika ny hafa. Tsy feno ianao zany fa ao anatin'ny fifankatiavana ny mahafeno atsika. Arakaraky ny fifankatiavantsika zany no mahabetsaka ny fanomezam-pahasoavana ao anatintsika. Fa raha itsika rehefa ko malala everitsika fa tsy ilaina ny fanomezam-pahasoavana ny hafa de eritrereto Paoly manao hoe ny tongotra manao amin'ny tanana hoe tsy mila anao a de mbo ahoana moa zany tongotra tsisy tanana, na miteny amin'ny maso manao hoe hozy ny maso hoe za tsy mila anao sofina de mbo ahoana moa zany hoe sofina tsy maso tsy misofina. Rehefa ko malala eo Jesosy no efa manafatra atsika mifankatiavy tahaka ny tiavako anareo. Za tsy Jesosy tsy nanilika na iza na Jodasy ananke tsy nanilika Jesosy. Ahoana moa tsy ahafantarany Jesosy ny toetra ny Jodasy fa tsy nanilika ny Jodasy izy. De zany toetra zany tiany Jesosy toetra atsika rehefa ko malala. Itsika mandray mifankaty samy mpino. Fa faharoa rehefa ko malala hotsika hoe ny olona mitoetra amin'ny fitiavan'Andriamanitra de olona mitoetra koa amin'ny fitiavanamana. Amin'ny fitiavan'ireo mpiray finoana aminy, amin'ny fitiavan'ireo mpiray tapo aminy, amin'ny fitiavan'ireo fianakaviany. Fa ny faharoa Jesosy de zao koa ny olona mitoetra amin'ny fitiavan'Andriamanitra de izao mandeha arak'izay ampanondrahan'Andriamanitra azy. Hoy amin'ny 19 tsy nareo ankeno ny fidy ahy fa izano ny fidy anareo. Zany hoe itsika rehefa ko malala tsy mahay mifidy an' Jesosy zany tsika. Impiry moa tao amin'ny soatra masina ny zany ny tsefy zany tsy mahay mifidy ny tsara zany ny olona fa ny ratsy any. Ary Paoly efa nanazavany io Romanina 7 manao hoe tsy mahay mifidy ny tsara, ny ratsy zay atao anatiko de mahatonga tsy mahay mifidy ny tsara. De satria tsinitsika tsy mahay mifidy ny tsara de Jesosy no nifidy atsika. De hoy Jesosy za ange nifidy anareo e. Zany hoe matoy ianareo tonga kristianina, matoy ianareo mahafantatra an'Andriamanitra, matoy ianareo tia de satria za no nifidy anareo. Andraikitro ianareo. Ny dikany hoe Jesosy no nifidy de andraikiny zany tsika. Andraikiny sika izy no miadidy. Raha isika no nifidy de mietretsika manao hoe eny andraikitro zaniko de za moa zany nifidy anao ka de zakaikeo nanety na tsy nety. Tsy ry havako malala. Jesosy no nifidy atsika. Zany hoe lasa tonga andraikitra Jesosy zany tsika. De izy manao hoe satria za no nifidy anareo de zao nitendreko ianareo mba handeha siamo. Zany hoe ny antony fidianan'i Jesosy atsika de tsika mandeha de mamoa. Nifidiana isika zany satria itsika nifidiana hitoetra ao amin'ny fitiavan'Andriamanitra de reto roa reto nasain'Andriamanitra ataontsika mandeha tsika de mamoa. Raha ko malala kristianina tsy mety mandeha de tsy mamoa, zay tsy mandeha tsy mamoa. Raha tsika mieritreritra hoe mamoa aloha vao mandeha hoe omeo fitahiana aloha za Andriamanitra, raha tsy meno vola kosa moa aiza nanaovako ny asanao, raha tsy mba asondrotra kely kosa ny tsaiko ny vola miditra amiko, ny farim-piainako, ny zay rehetra mba asa tsy fantatro ny tranoko mba meno zay aho vao mandeha. Tsy ry afako malala. Tsy mamoa aloha vao mandeha fa zay mandeha ny mamoa.
zay ny tenin' jesosy zany hoe atomboy aloha ataov zay asian'andriamanitra ataonao fa amin'ny fotoana anapahanao hevitra fa andehanao de omen'andriamanitra anao ny vo zay le finoana ry avako malala zay mandeha ihany ny mamoa zay miasa ihany ny mahavokatra zay mampiasa ny finoana ihany ny mahita ny fahagagana sy ny fitiavan'andriamanitra ny ampandehanana eny fa zay miandro fahagagana tsy mamoa satria miandro fotsiny andraso aloha amoa andraso aloha tsy ry avako malala tsy ny vonona asa aloha fa ny fanekena amoa ny fanekena andeha ny fanekena nompo ny fanapaha-kevitra iasa rehefa ao anatytsika zay ry avako malala hoe za tompo anao foana za tompo iroso na inona de omen'andriamanitra anao ny atao hoe voa de zay fifaliana zay ilainao zay ho ampiasainao amin'ny fiainanao zay ampiasainao ho an'ny hafa ry avako malala hoy ny tompo hoe mitoera amin'ny fitiavan'andriamanitra de manjary mitoetra amin'ny fitiavanamana ianao de manjary manaiky ho ampiasain'andriamanitra de omen'andriamanitra anao ny vo tsara eny amin'ny fiarahamonina de mamahana azy jesosy midiny fahenambiny folo manao hoe zao ange rehefa mitoetra amin'ny fitiavan'andriamanitra ianao ka mandeha sy manaiky ho ampiasain'andriamanitra de izao angatao azy zay tianareo amin'ny anarako jesosy na inona satria mitoetra amin'ny fitiavan'i jesosy mahafinaritra atsika ry avako malala no maheno nyteandiny tsotra masiny ity hoe mangataka amin'ny anaran'i jesosy zay tiana dia azo zany fa ny amin'ny andininy fakana ange izy vao miteny an'io hoe move mba mifankaty move mba manam-pinoana ka manaiky amoa zay vao hoe mahazo mangataka zay tiana atao ndraiky le fangatahana mandrakariva ny verimberinao anatytsika fa la iasa fanolora-tena la iasa fitoerana amin'ny fitiavana ka hitiavana ny namana hitiavana amin'ny mpiarabena hitiavana na de ny fahavalo ary amelana na de zay nanisy ratsy ara tsy mitoetra am'izay tsika mahafinaritra atsika zany hoe mangataka de mahazo izy amony tsofaly am'izany de avako malala fa izao move mba mitoetra am'ilay fitiavanamana ho jesosy manao hoe mamonjy ny sakaiza mahafony ny aina mamonjy ny sakaiza le avako malalo manome toky anao jesosy fa iainy vavaka anao izy satria tianao ange izy fa izao ry avako malala ndeha mba amoe ndeha mba hitoetra amin'ny fifankatiavany ndeha mba ilaozana ny fifanaratsiana ndeha ilaozana ny fifanamelohana ndeha ilaozana ny ady saritaka fa andeha hifankaty ny sampino ndeha ame voninahitra ao anatin'ny fifankatiavana ao anatin'ny firaisan-tsaina araka ny tenin'ny tompo manao hoe sakaizako ankenareo hoe zany sakaizan'andriamanitra ny avako malala fiangonana mpiarabelona firenena ary fianakaviana mifankaty ivavaka sika ry avako tompo misotranao zay noho ny amin'ny teninao zay azo ny anovakina da amin'ny teny malagasy mampianatra anay ianao fa ianao de mampitoetra anay amin'ny fitiavanao mampianatra anay ianao tsy ary fa ny fifankatiavana de tsy tanjona akory fa fiainana iainana amin'ny fitorinan'ny filazantsara iainana amin'ny mpiarabelona de indreto zay tompo mamindrafo aminay raha toka tsy mahay mifankaty zahay mamindrafo aminay tompo raha ohatra ka tsy hainay ny mitiny namanay tahaka ny tenanay mamindrafo aminay tompo raha ohatra ka manao ampitso lava ny zavatra sainao ataonao ankehitriny zahay mifanjany zahay tianay ny amony efa tsy tianay ny andeha tianay ny andray aminao nefa tsy tianay ny izara tompo de mamindrafo aminay ndeto zay ankehitriny amin'izao volana madiva ifarana sahady amin'ity volana faharoa amin'ny taona ity de mampahirezanay ho tia namana mampahirezanay ahifankatisa ahifandefitra eo anivon'ny fianakaviana de omeo anay ny fo matoky anao Andriamanitra ataovy mitoetra amin'ny fitiavanao zahay ka izay rehetra mifanerasera aminay de atsiaro fitiavanamana eo amin'ny fiainana isanandro na dia mafy aza ny fiainana ankehitriny tompo de mampahirezanay atoky fa tsy ampitovinao ny manompo anao sy ny tsy manompo anao tsy ampitovinao ny mitoetra amin'ny fitiavanao sy ny tsy mitoetra amin'ny fitiavanao zahay efa mitafy an'i Jesosy anakao de amariny tompo fa tianay mandrakariva ianao ao aminao Jesosy novana izany vavaka izany amen.